Atao reny fivoahan'ny lisitra ny kandida afaka hifaninana ho depute amin'ny fahafitombropolo ny volana meo avy izao dia misy ireo fepetra enina izay voafaritry ny lalàna ary tsara ho fantatry ny kandida ary nampatsahivany ireo eo anivon'ny seni ihany koa. Anisan'izany seny tsy maintsy hametrahan'ireo kandida ministra fametra-pialana ary ho avetrahan'ny fanampanazavana. Aorian'ny datin'andro androany izay datin'andro amoahana mpomba ofisialy ny lisitry ny kandida ekena ilatsaka hofidiana solombavam-bahoaka dia ireto zavatra manaraka iretoa no ampatsehivina sy atitranterina amin'ny pilatsaka hofidiana rehetra ny fanatanterahana azy araka ny voalazany lalàna. Voalohany a dia ireo kandida izay mpiasa mpanjakana na mpiasa amin'ny vondrom-bahoaka paritra tsinjaram-pahefana na sivily na miaramila ka tsy mitazona andraikitra ambony aux emplois de l'état eo amin'ny fitondram-panjakana dia mametraka ny antsoina hoe fahazoan-dalana manokana tsy hiasa manomboka androany ka hatramin'ny fahafito amby roapolo ny volana mey andro ny fifidianana. Ny fahavalo amby roapolo ny volana mey zany izy ireo a vao tokony hiverina amin'ny asa fanaony andavanandro eny anivon'ny sehatra misy azy. Ny sokajy faharoa dia ireo mpiasa mpanjakana na tsy mpiasa mpanjakana sivily na miaramila ka voatendry amin'ny toerana ambony aux emplois de l'état zany hoe amin'ny alalan'ny dito mpanjakana raisiny eny anivon'ny fankevitrin'ny ministra, ao anatin'izany ireo ministra mambra ny gouvernementa roa zay nikena ny filatsahakofitiny dia manomboka androany dia tokony mametra-pialana. Ary ny mametra-pialana moa zany a dia efa mametra-pialana, tsy misy ny hoe mandra-patonga ny zao fa dia miandry ny fanendrena azy manaraka indray araka ny fanapaha-kevitra ara-politika. Io a dia fampiarana ny voalazany andininy fahaenina ao amin'ny lalàna fehizoro mifehy ny fifidianana sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka eto Madagasikara. Ny zavatra faharoa dia manomboka androany dia andrasana amin'ireo kandida rehetra zay nikena ilatsaka hofidiana ny fanendren'izy ireo ny mpitantam-bola ny kanto ny fampelezan-kevina, io ilay antsoina hoe trésorier de campagne. Izay fanendrena ataon'ny kandida trésorier de campagne zay a dia apetrany any amin'ny seni any amin'ny faripiadidiana zay irotsahana. Fahatelo, io dia fampiarana indray moa zany ny andininy fahadimy ambinipolo ao anatin'ny lalàna fehizoro voalaza teo ambony. Ny fahatelo a manomboka androany daty namoahana ny lisitra ofisialin'ny kandida dia andrasana ny fanendren'ny kandida tsirairay avy ny osolo-tenany hiditra ao anatin'ny seni any amin'ny distrika tsirairay avy ka ireo solo-tenany kandida reo a dia ho mpikambana ao anatin'ny seni manomboka androany ka mandra-pivoaka ny vokam-pifidianana vonjomaika izay ho avoakan'ny seni. Ary ny farany moa zany a dia ny fanajana ny tsy fahazahoana manao ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana fa tokony samy miandry isika rehetra ny daty apetraky ny didim-panjakana momba izany